Atolotray amim-pifaliana ho anareo tsirairay avy isan-tokantrano indray ny arahaba finaritra. Ny sary zanabolana androany izay voaray dia nahitana ny zone de convergence intertropicale any amin'iny faritry ny lakandranon'i Mozambique iny izay nitatra nahazo aty amin'ny faritry ny afovoan-tany iny nitondra orana tamin'ireny faritra nolalovany ireny. Front iray kosa no ato atsimo atsinanan'ny nosintsika izay nanalefaka tanteraka koa ny tsikona alizay. Noho izany, ny mety ho toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso latsinainy maraina. Hisy ny orana malefaka miatoato any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary ao Toamasina. Ary hisy kosa ny andian-javona vao maraina any faritr'i Vakinankaratra sy Mangoro ary ny faritr'i Fianarantsoa faritany iny. Ny faritra sisa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro saingy ho mafy kosa ny fitsoky ny rivotra any amin'ny iray ampahatelon'ny avaratry ny nosintsika iny. Raha ny tolakandro dia mbola hitoetra hatrany ny rivotra mafy fitsoka ao amin'ny faritra iray ampahatelon'ny nosintsika ary ny orana malefaka miatoato any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary Toamasina fa hipoitra miandalana kosa ny orana tandrifin-drahona ara-kotroka any amin'ny faritra Sofia, Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Bongolava sy Vakinankaratra ary Itasy, torak'izany aty amin'ny faritra anatin'ny faritanin'i Fianarantsoa, mipakatra aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Ho an'ny faritra sisa moa dia efa nimy hatrany ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny maripana ho amin'ny rahampitso indray dia somary mbola ahitana fidinany kely ihany raha oharina amin'ny androany ny maripana ambany eo amin'ny 13 degré celsius eo Antsirabe ary 17 sy 16 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra manodidina amorontsiraka moa dia 23 hatrany amin'ny 24 degré celsius avokoa. Raha ny tolakandro ny maripana dia mahatratra 24 degré celsius Antananarivo, 26 degré celsius any Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra manodidina amorontsiraka amin'ny ilany atsinanana dia 29 hatrany amin'ny 32 ary ny ilany andrefana kosa dia 31 hatrany amin'ny 34 degré celsius. Mafana indrindra moa hitantsika ao Toliara ao. Ho an'ny tanàna lehibe ivelan'ny nosy kosa indray ary dia samy ho maina avokoa ny toetry ny andro na any Paris na any Milan na any Johannesburg na any fa ao amin'ny faritra Bangkok no hisy orana tandrifin-drahona malefaka ary ny any amin'ny faritra nosy manodidina kosa dia maina avokoa ihany ny toetr'andro afa-tsy ao amin'ny faritra Seychelles no hisy orana tandrifin-drahona vitsy. Dia izay indray no azonay natolotra anareo androany. Mametraka ny mandra-pihaona izay amin'ny manaraka indray.